Asté, vous êtes capable de faire quoi ça t'amène ni ni fanpianaran ni anzirmantul, ni eny amin'ny université isana malizany indrindra ny atalé général ny fampianarana ambony sy tady bavao vola ravoavy sy tsiry rakotarsa tombanana eo anelanelany 25 oktobra hatramin'ny 20 desambra 20 sy 20 arivo no fotoana mitanany fandaharam-pianarana eo anivon'ny université rehetra eto Madagasikara raha toka mbola miato amin'izao fotoana izao ny fampianarana ambony no ny fisian'ny amehana ara-pahasalamana noho ny COVID-19 ary vinavinaina fa any amin'ny volana marsa 20 sy 20 arivo no fidirana amin'ny taom-pianarana manaraka eny anivon'ny anjerimanontolo araka ny nambaran'ny tele jeneraly ny fampianarana ambony rajaonarson Jean-François. Mikasika indray ny université rehetra eto Madagasikara dia tombanana anomboka aorian'ny fahavitan'ny fanadinana bakalorea, izany hoe tombanana anomboka amin'ny fahasivy ambin'ny folo ny volana oktobra ka hatramin'ny faharoapolo ny volana desambra 20 sy roa arivo ny famitana ny fandaharana rehetra na ny programma ho an'izay université tsy mbola navita izany. Ny fidirana kosa dia tombanana ho amin'ny volana marsa 20 sy 20 arivo, nefa kosa tsy nirina eto fa ny fivoriana miaraka amin'ny izay ataon'ny ministera fampianarana ambony sy fikarohana ara-tsiansa sy ny président amin'ny université, izany hoe ny COPRIES no anapaka ny date sy ny andro marina amin'ny famitana ireo fandaharanareo sy ny fidirana eny amin'ny université amin'ny manaraka. Mariana koa moa fa ny ministera dia manaraka tsy tapaka ny fivoaran'ny aretina COVID-19 sy ny fiantraikany eo amin'ny fiainam-pirenena ary indrindraindrindra eo amin'ny fanatontosana ny fandaharam-pianarana sy ny fanadinana isan-karazany. No mariany teo anivon'ny ministera ny fampianarana ambony sy fikaroana ara-tsiansa fa miankina amin'ny fivoarany aretina COVID-19 ny fanatontosana ireo tetiandro no vinavinaina ireo. Aza ihany koa tompoko lasy tompoko vavy no nentiko namarana ny fotoana ny fampalalam-baovao tamin'ity alina ity, mankasitraka anao izay nanaraka izany hatramin'ny farany sy mametraka ny veloma mandrapitafa indray tompoko lasy tompoko vavy.